Za ve dia tsy azo tia e! An! Any amin'ny ze alehany any. Tsy maintsy hi-geste-geste indray mantsy izao iny hoe Madame Razanakotobe harena. Nefa zavatra tsy tsapany hoe zavatra nisasarako hatramin'izay ireo harenako ireo. Hum! Dia maninona? Ny harena anie natao olana iny e! Fa mbola tsy tsapanao ihany ve e? Izaho an tompon'ny harena, tsy tokony hisekosekoanao izany. Oh aiza ny vahoaka malagasy mitsena ny président sucré du peuple e! Un petit message pour le peuple malagasy ary e! Nay a! Zao ve le alina tsy vao miditra? Amizay mila tsy ho tafatsangana mihitsy. Zavatra mahatsiravina. Hain-dry ihany fa fahasorenana foana ny an'ireny. Lazainy fa hoe tokony hahisaotra an'azy hono aho e! Fa ahoana akia? Zany honko, noho izy hono no nazahoako an'ity combi ity, dia mila mahay misaotra azy hono aho. Hijery ny anay fotsiny izy dia handeha. Nefany akia anay aho. Maninona ry Mamie? Anay any akia vao maraina io vao nody e. Sady mamy be io zao. Zany ve ry Mamie? Eny akia. Eh andeha fa ndry manina manina aty vao maraina? Mijery any anay aho. Sy anay ze, anay mbola any amin'ny lanitra fahafito izy zay ke. Ie, ka zany mihitsy no tenenin'i Mamie anah teo. Tsy mahagaga anah. Fa mampalahelo kosa aloha mademoiselle Hoanina ry madama be. Izy ve rangaha vao tonga dia monsieur kely matapina ohatran'ireny rehetra. Na izaho koa ara le tsy nanelina azy. Hum, tsisy vaovao akia. Asain'i maman mianatra foana. Ka ny fianarana anie akia no zava-dehibe e. Ka reraka be akia zareo fo maraina ka. Maminette ô? Izany hoe maman le izy. Fa iza izany no nandany an'ilay vola? Tsy ianao angaha no nandany an'ilay vola? Fa iza? Bolida Sandy. Ary maninona kay monsieur raha ohatra hoe tonga dia atao remboursement fotsiny ilay volany? Ah ka ny olona ange tsy mety an'izany e! Tsy mila vola hono izy fa ny entana vidiany ihany no ilainy. Nefa ve tsy afaka miala amin'ilay izy tsika hoe tsy responsabilité antsika le vente? Sady tsy tsika anie no nanao ny démarche rehetra e! Fa maninona moa izany ireto lamba ireto no tsisy manasa mihitsy? Tsy ny fasiana lamba tokony ho sasana ka, fa ze any anaty penderie de rehefa tsy any de tsy manasa, miala tsiny madame Mialisoa an! Fa nanomboka oviana indray moa izany izany lalàna izany? Madama be no nametraka ny lalàna, nga mbola tsy fantatrao? Hum! Fa manao izay hampatezitra mihitsy izany ny tanjonareo rehetra rehetra ato amin'ity trano ity a! Ie, ohatry ny anay mihitsy. Ary miomàna ndry hoa fa za mihitsy ny andeha hanatitra an-dry. Ko raha tsy zazakely izany maman. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara jerenao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Ary inona ny atao laoka androany? Aa zay ataovy eo kia. Any marina? Aa mampiakatra ny tension-ko zany izy tension-ko. Bonjour maman, bonjour Delphine. Bonjour. Manahoana ianao ry Koto a? Ao, vao tonga akia dia amboary ny sakafon'ny sakafon'i Koto fa maika handeha izay. Handeha? Handeha ho aiza ty mama? Handeha ho aiza moa ianao izao? Za ve nametrahana fanontaniana? Fa iza indray izao no. Handeha ho any am-piasana ve mandeha hiasa? Za koa handeha ho any. Fa ahoana? Misy olana angaha? Humm. Hanao inona any am-piasana ty ianareo aloha? Hiasa ako. Zao e, ao karakarao ny sakafo, maika may izay. Efa avy eo daholo ilay izy. Fa hanao inona any manko aloha any am-piasana? Hohanina aloha ny sakafonao an. Dia rehefa tonga any, lazaiko anao. Ary moa, aiza akia ny gazety nataon-dry? Izay indray, izay indray, mihoatroatra aloha eo. Fa maninona misy fotsiny ity ndrondry? Any aminao nga izay gazety? Aha, Delphine nampiana an'ilay gazetin'i Mamy iny e. Aiza nataonao ilay gazetin'io za io ty ao amin'i Mamy? Zay, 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 adinony indray zao zay. Ty siramamy. Merci. Hono hoa, sao dia mba manana laoka mba tianao manokana ianao atao androany? Nanontany ahy mantsy Delphine hoe inona no atao dia ohatran'ny tsy hitako. Ny ahy moa dia efa fantatro any ihany ilay zavatra tiako iny ihany an. Dia inona izany fa tsy tsaroako intsony? Hum, manomboka manadinodino mihitsy. Izay, izay ianao izay. Manomboka manadinodino mihitsy aloha ianareo. Tsy hoe manadinodino fa mety efa miova ilay fitiavanao amin'izao. Samy hafa ilay hoe maman mikarakara anao sy hoe madame Mialisoa amin'izao fotoana. Ataovy hanina e. Ataovy tsaramaso. Sy larafine. Zay. Ohatra. Zay zany Delphine. Ataovy tsaramaso sy larafine. Inona? Lara. Larafine. Larafine sy tsaramaso. Misy larafine ao anaty frigidaire ao. Dia iny tetehina dia iny atao dia tsaramaso maina. Ka le larafine mihitsy no tsy haiko inona izany. Jereo fa ao anatiny ao ohatran'ny izy an, taviny dia nofony, taviny dia nofony fa ohatran'ny natono izy fa tsy tsy nandeha. Delphine koa fa firy taona ianao mbola tsy hay an'izany ihany koa. Aa, nenahy zao le ato mihitsy ohatran'ny un peu tsy haiko, asa manana sipa angamba izy io e, dia ohatran'ny fahalingiana amin'izany. Za aloha manana sipa ve hono nareo? Izaho no sipako. Andao amin'izay ary tonga dia sao dia tara e. F'inona hoa ty mamaika zareo e? Efa manao izany andao fa any tsika fantatrao izy rehefa tonga any. Mba jereo aloha ty reninao fa sao dia tsy mety ny paoziny. Zay mba ino ndray zao mikarakara. Madama, dia mba itadiavo sipa any. Ino? Miato a! Vita ve ndry? Dia mivoaha tao amin'izay ary fa vita ndry e! Maman a! Vao vita. Aiza ny kitapon-dry? Ao ambonin'ny fandriana. Oh ry Miando a! Alaina? Haingankaingana fa ndry ity izany mieritreritra hoe hanao inona any am-pianarana fotsiny? Jesosy ataoko ahoana ary ny zanako iny? Haingankaingana ry Miando a! Ndao amin'izay ary e! Fa ataon-dry inona akia pochette a? Asiako ny telefaoniko sy ny volako ity. Fa ndry mieritreritra hoe handeha ho aiza ndry io e? Fa angaha tsy handeha hianatra? Ein! Handeha hianatra! Dia aiza ny stylo, aiza ny kahie? Hay moa mbola mila mitondra an'izany koa. Miandoha! Miandoha! Fa hoe zany dia tsy mba mahay miteny mora fa tsy maintsy mitabataba be ohatr'izany foana e! Mba mbola misy olona matory anie ao e! Hay ve ianao mbola matory e! Ndana ilay vao miandry taminao! Sao dia efa hoe. Aingana ianao no miato a! Fa moramora iany soa a! Fa tsy efa lera tokony fifohazana koa ve izao e! Tsy hiteny anah mihitsy izany mama. Momba ny inona aloha izany e? Momba an'ity nareo andeha any am-piasana ity. Hono aho Koto. Ahoana? Mino anao aho e? Rehefa andeha ho any am-piasana ianao dia inona no ataonao? Andeha miasa ko. Hay! Izay izany. Efa fantatrao ihany anie ny valin-teniny e! Kanefa dia adalainao vao maraina io aho amin'izany fanontaniana be dia be izany. Aa ka ny tiako fantarina, inona no andehananareo any am-piasana? Miasa ko. Sao dia mba voan'ny retour d'âge ary ity ramatoa ity ka sao dia ataonareo efa tamin'ny andron'ny Papa ary tsika izao? Misaotra anao aloha anaka mitaintaina momba ahy fa miteny anao anefa ny aho hoe sady mbola vory saina tsara no vory fanahy amin'izao fotoana izao. Tsy hiteny anah mihitsy izany ianao? Sa hifanafin-javatra ohatr'izany indray tsika? Tsy ianao ve no nanafin-javatra tamiko voalohany indrindra e? Za nanafin-javatra taminao? Inona ny zavatra nafeniko anao kay? Oh! Tamin'ny ianao nasiako nampiaka-bady, hay ianao efa manana an'i Alisoa. Zavatra efa taloha izany koa ny anareo fa zavatra efa taloha be izany e! Ekeko mihitsy efa taona maro lasa fa zao no lazaiko anao, tsy levon'ny vavoniko izany. Dia hanao valifaty izany ity ianao? Ny zanaka tsy fanao valifaty izany Koto a! Ny izay tadidinao izay, n'inon'inona hatezerana, efa izay ny safidinao taloha an! Miaina ny zava-misy ahako ankehitriny. Mba lalina koa izany. Andeha ho any am-piasana aho hijery an'izany olana misy any izany. Olana inona? Inona ilay olana? Momba an'ilay varotra tsy haiko e! Ohatran'ny hoe tsy mazava amiko mihitsy ilay izy e! Nefa ny hoe olana be nefa tsy mazava amiko. Raha resaka izany re ry mama maninona raha ato an-trano ianao dia efa afaka ampianariko an'izany fa tsy mila mankany am-piasana akory e! Afaka nazavainao tamiko izany fa tsy nataonao. Ka iza no mieritreritra hoe liana amin'izany ity ianao? O ry Koto a! Ny fiainantsika rehetra rehetra anie ato an-trano ato e! Miankina amin'ny fiasananao daholo e! Ahoana moa no tsy hahaliana anah amin'izany? Ahoana? Eny ary fa zao e! Aleo fa ho azavaiko amin'i mama tsipiriany antsakany sy andavany aho fa ndao andeha ary. Ndao. Mialà ianao teo. Sezako ange to mamy e. Fa tsy androany. Fa tsy androany ahoana? Mitsangàna ianao teo. Tena tsy azoko mihitsy koa ty nareo. Inona izany no ataon'i mamy eo? Ndana fotsiny aho, ataovy izay ataonao any ambadika any. Sady roahanao amin'ny seza koa izany no roahanao ato amin'ny biraoko mihitsy no tianao tenenina? Mbola tsy niroahako miala amin'ny faritra re ianao, mbola vao eto amin'ny birao fotsiny. Ianao izany no hitantana ny orinasa eto androany? Tsy misy iraraiko an'izay birao anao mihitsy, andana ataovy izay ataonao any ambadika any, fa za fotsiny mi-occuper an'ity birao ity androany. Eny ary re ry Madame Catherine. Efa manao retour d'âge mihitsy ity reniko ity tena marina. Oui! Eh! Tsy ianao no niteny oui fa za. Bonjour monsieur, bonjour madame Catherine. Azafady akia, miverina kely aloha ndry aloha. An, ahoana izany monsieur? Ah ka diso hono le teo fa tsy tokony za no nampandroso an-dry fa tokony madame Catherine e. Aza dia manadala ry zanak'olona re ianao e. Bonjour akia ndry Nadia, salama tsara? Salama tsara tompoko fa misaotra, sambako indray nahita anao ato amin'ny birao androany. Ah ka i madame Catherine indray izao no eto amin'ny birao eto androany e, izy indray no eo amin'ny place-tsika eo izany izy indray no eo amin'ny birao eo androany. Fa misy olana angaha ny société monsieur le DG? Ndriko, ahoana akia raha misy olana ve ny société dia zay ve dia iantsoako an'ireny fa tsy vahako samirery? Vahako samirery raha hoe olana ato amin'ny société fa tsy iantsoako an'ny reniko velively. Lasa ianao e, aza be resaka eo. Eny ary madama be, haka an'ilay dossier-ko kely ato aho a, dia andeha hitady toerana any ambadibadika any ary hanaovako ny asako. Nadia a! Eny tompoko. Mba asaivo mankaty amiko kely nge Rafa azafady e. Hay, eny tompoko. Ary inona mbola ijanonanao fa tsy ny lalanao ny zoronao e! Ohatray! Eny ary. Oui. Bonjour Madame Catherine. Nampiantso ahoana ianao? Mandrosoa anao dia mipetrapetraha Madame Rafa. Misaotra betsaka tompoko. Misy olana angaha Madame ny asako? Fa inona no mahatonga anao hiteny an'izany? Ny responsable administratif et financier angaha moa tsy natao hamaha ny olana amin'ny olona amin'ny société? Eny e, marina izany kanefa ny ianao mihitsy no mampiantso ahy madama dia izay no somary mahagaga ahy. Aza mitaintaina ianao e! Tsy misy olana ny asanao akory fa ny atin-dihako aty an dia momba an'izany vente tato ho ato izany. Vente Rafalimanana? Tsy haiko tsara aloha na izay na tsy izay ilay izy e! Fa misy hoe ny anaran-dRazanakoto any no nentina nivarotra an'izany piesy be dia be izany nefa ilay piesy ohatran'ny tsy azon'ilay olona akory. Oui, vente Rafalimanana izay madama. Hay, ka mino anao ary aho. Lazao velahako ny hoe tantarao izany e! Ahoana tsara ny fandehany, ilay olana. Tantaraina hatramin'ny voalohany ve? Bien sûr. Mino anao aho. Euh, vente Rafalimanana moa izany madama efa fantatrao ihany. Ny misosoka ao anatiny. Izany hoe ny en tête izy, fa kosa ny signature dia tsy izy. Milaza ilay olona fa efa nanao commande dia mbola tsy voarainy ilay entana, ny chèque nefany efa nisy ni-toucher, dia eo izao no manahirana amin'ity resaka ity madama. Ka inona hono ny zavatra tediaviny? Ny zavatra tadiaviny dia ny pièce, kanefa ny somary misy olana kely amin'ilay izy. Ka omena azy fotsiny ilay pièce, ka inona no olana amin'izany e? Ny olana anie madama raha vao omena anazy ilay pièce dia lasa faillite tsika e! Fa hita ahoana koa e? Zavatra hoe fanomezana anazy an'izany pièce izany ve dia ha-banqueroute ny société Razanakoto et Fils? Dia lasa miditra perte tsika raha vao ohatra ka hoe amena anazy le pièce. Za moa efa nanao proposition ihany tamin'i Monsieur James hoe maninona raha averina ny volany. Ka. Ka maninona tsy tonga dia notanterahana? Dia ka ny ilainy ange ny entany fa tsy ny volany e, zay le olana zao. Fa hono hoa madame Catherine. Oui, ahoana izay? Fa ny tsy azoko ange dia izao e, fa maninona moa izany tsika no mitady solution amin'ity resaka Rafalimanana ity? Tsika re ange madame Catherine ange ka victime e! Ka maninona tsika no mitady ny solution ao anatin'izay? Ka inona moa izany no tianao atao amin'izany? Raha araka ny hevitra aloha an, dia aleo tazomintsika ihany ny pièce. Raha ohatra zareo ka manao plainte an, dia arakarahana fotsiny eny ange tsy maintsy handeha ny enquête e. Tsika raha no tokony hahazo dédommagement amin'ilay izy fa alao andrasana dia ho hitantsika eo ny tohiny e. Tena hita mihitsy ny maha rafy anao. Ny fitsitsiana no tena imasoanao amin'ity société ity. Eny e, fa manjary perte be ange tsika raha vao ohatra ka miroso amin'ilay famerenana ilay pièce e, izay no mahatonga ahy hiteny an'izay. Eny e, kanefa any koa an, raha ilay proposition-nao faharoa teo izao no hoe ho raisina, dia mba nisaintsaininao ve hoe mirefarefa amin'ny tany an ny anaran'izany hoe société Razanakoto et fils izany? Ka tsy hita intsony izany madame Catherine hoe inona no atao amin'izao resaka izao fa dia tsy hitako intsony izay lazaina madame Catherine. Mazava ho azy aloha e, mazava ho ahy fa ny publicité aloha izany an simba. Dia lasa mauvaise publicité be ve izany? Izay indrindra. Hum. Dia tsy hitako intsony izany madame Catherine no atao amin'ity resaka ity. Pauline, sao dia mba tokony tsy tenentsika anazy raha hoe. Tonga eto ve lesy ialahy vao miteny an'izany? Tsy azoko mihitsy le. Sao lasa problème manko. Za manko rehefa nieritreritra e, sao dia tokony avela fotsiny any zany e. Zany ambelao any e. Avela amin'izao dia tsy maintsy hipoitra indray andro any e. Na ho ela na ho haingana io tsy maintsy ho fantany foana. Fa Bainina ery nge raha mieritreritra hoe izy no nanao anazy dia tsy mi-couvrer-ndra foana izy e. Dia tsisy hieritreritra an'izany mihitsy hoe tsika sy lahy nanao an'iny. Izany eritreritra hilaza mihitsy no tena tsisy. Fa ahoana ary e? Tsy maintsy tenenitsika izao izany satria tsy misy marina izay tsy hipoitra izany. Na ho ela na ho haingana. Efa 3 volana izay no nandaniantsika sy ialahy an'ilay vola. Izao ilay izy miverina mipoitra indray ilay resaka. Ialahy efa haintsika ihany e. Talahy vao tenenana zavatra kely eto dia misafoaka. Hum. Ka lery moa lesy tsy maintsy ho tezitra kosa ko. Izay no anton-diantsika sy ialahy eto. Alao tonga dia mibaboka amin'ny helokitsika. Toy izay hoe fantatry ny dadany dia amin'ny alalan'ny dadany no ahafantarany an'izany. Hum. Tsy te hahafantatra hoe hatraiza ny hatezeran'iny bandy iny amin'izay fotoana izay a. Ah dia tsy haiko, izay izany. Ho tenenina anazy izany. Ah, naka fa mihidy mbany vavoniko jiaby mihitsy. Ny anah re lesy mba vavony no mihidy fa ny anah zany tena mandresina daholo mihitsy ny vatako rehetra e. Rehefa tsy elaela zany za tsy niantso hoe ndeha revy dia tonga dia latsana taty an-tanàna mihitsy e. Zany lesy e. Dia ahoana avy natory nga ialahy zany e? Quand même kosa lesy le. Ekeko zay hoe bandy tia matory maraina fa amzao lera zao kosa lesy dia mbola atory foana. Dia ahoana hono? Fa misy inona e? Tadidy lisany tamin'ny primaire? Ohatry ny paozy lisany tamin'ny nanimba moto-ko tamin'ireny intsony paozy lisany amin'izao. Fa misy inona e? Misy teneno an! Ohatra e! Nga tsy ialahy indray ny hiteny e? Zao an! Na bolida any aman-diny hiteny an'ilay izy dia tonga dia tsy direct lesy e! Ohatran'ny mihodinkodina be nge lesany e! Tsy izany lesy anie fa tonga aty amin'lah zay mba hifona. Hifona momba ny inona moa izany lesany fa tsy azoko tsara mihitsy. Tena diso lesy zay Bainina a! Tena fona lesy e! Fahadisoana lesy ny anay. Eny e, efa henoko izay hoe diso lisany. Fa ny momba ny inona ilay izy e? Teneno anah hoe inona ny antony hoe ilay vola hoe mifona lisany. Ilay vente Rafalimanana lesy e. Ie, dia maninona iny? Ataoko fa tsika tsika telo mitsam angamba no nanao an'iny. Fa misy zavatra tsy fantatr'elah lesy tamin'iny zavatra iny anay. Hitralahy. Za sy Andy lesy no ni-finaliser an'ilay vente ny tena marina. Tsy azoko. Calme aloha lah, calme aloha lah dia miverena mipetraka aloha e. Aa, zao. Azafady lesy. Ndraso aloha, ndraso aloha. Raha azoko tsara zany dia marina ihany ny tenenin'ilay olona hoe nanao paiement izy tamin'isany e. Ie. Dia maninona ty zao zany vao tenenin'ny isany anah e? Tam tam ta tam tam ta Tam tam ta tam tam ta. Bonjour akia. Bonjour akia ndry samba samba. Heveriko fa mbola matory indray izao ndry tato. Raha ny tokony ho izy aho tena mbola hatory mihitsy. Saingy misy rendez-vous aho dia tsy mety. Izany e? Misy rendez-vous aiza akia ndry? Dia hihaona amin'iza? Misy olona hijery tany akia. Manoatra koa ndry no iva. Tsy azoko maninona ndry indray izao iva? Be fanontaniana be. Sady saro-piaro be. Izay no lazaiko hoe ohatran'ny mitovy ihany nareo. Tsa! Aza ampitovian-dry kosa aloha izay a! Za mety hoe manontany fotsiny dia manaiky avy eo. Fa ny ivan-dry izany ve hanaiky izay valin-tenin-dry rehetrarehetra eo? Monsieur! Ah, ka tsy izany indray ve e! Mifanohitra amin'izany, iva rehefa tenenina Tonga dia manaiky izay tenenin-dry eo. Fa ndry mifanohitra amin'izany. Manazava manazava fa rehefa tsy mifanaraka amin'ny eritreritry ndry an, tsy mety foana. Haa, dray kosa akia. Mba moramora ihany akia fa raha mba misy maheno anie izany ka dia tena ohatry ny hoe ratsy saina ilay Alisoa e! Tsy ratsy saina izany kia Alisoa a! Hein! Fa inona indray ary no tian-dry holazaina amin'izany e? I Alisoa masiaka be ronono. I Alisoa tsara fanahy rehefa sendra mahalala azy. Fa mila mi-comprendre kely fotsiny rehefa miaraka aminy. Ndry ndraiky iny mahita an'izany ko. Ndry ndray izao mba mahatsapa an'izany. Ny hafa tsy hahatsapa an'izany mihitsy. Fa izany hoe ihany ve no nahatongavan-dry maraina be teo? Tsa! Avy nanatitra ny zandriny ndry aho e! Mianto ve? Ka tsy manahirana ireny. F'iza ndray? Nga ndry manana zandry ankoatry ny Mianto? Fa naninona indray izy e? Ohatran'ny lasa manatitra anazy foana indray tato ho ato e! Tena miaika ry kala. Tena mingitrika tsy mety mianatra lava ny ndry. Na izy miala ao an-trano dia milaza fa andeha hianatra nefa tsy tonga any am-pianarana akory. Na tonga dia mijaridina tsy mety miala ao an-trano tsotr'izao. Tena kamo mianatra tsy. Hum! Hanahaka an'iza moa izy? Izy aloha tsy hanahaka an'i James velively mihitsy e! O ry kala! Mba mangina ity vava a! Raha mba misy maheno anie izany tena mahamenatra kala e! Sady amin'izao anie ry kala ny vava tsy ambina io ka ahitan-doza e! Marina izany kia. Angamba handoza raha misy maheno marina. Sady mety handoavana vola be mihitsy. Ka tena marina moa izany zavatra teneniko an-dry izany ko. Dia tena tezitra be mihitsy ve izany an? Lisany kosa ve lisany moa teo amin'ny place-ko dia ahoana ny réaction an'i lisany? Dia tsy ho tezitra amin'izany ve lisany ary? Tezitra ka! Eny e, mahatezitra izany. Mais bon, fa hono azoko fantarina ve teo natao lisany inona izany ilay vola azon'i lisany tamin'ireny? Ni-partager-nay ndraiky zarainay ilay izy ka. Dia hono an, lany lisany tamin'inona ary izany ilay vola? Izay izay manitikitika antsika satria depuis depuis toujours an, tsy mbola nisy resaka nandeha mihitsy hoe niray tamin'ny Ondes Bolida ve nitondra ny anay nandeha nirevy izany. Lanina tamin'ny zavatra madinidinika lesy ilay izy e! Ni-regler-nay zavatra maromaro dia enina ihany ny vola fa ny vola ange tsy mijanona ela izany e! Tena azafady lesy e! Tena mifona lesy Ben e! Vola efa lany ve miresaka nalaky fa zay zany e! Tsy quoi zany e! Dia ahoana izany ozy izy Rabain'isany amin'izany lty? Tsy momba an'i Rabain'ny ndry t'inquiète pas, zay lesy mi-regler an'iny an! Calme elah. Sûr elah an! Ahoana e? Elah nga te hiresaka amiko koa? Ah! Tsy hoe izany ka. Atao be vahiny be raha izany. Bonjour. Bonjour nareo. Salut. Efa aloha izy mipetraka fa za hitsangana. Mipetraka fa Ary andeha hivoaka indray nga nareo izany? Za ato an-trano ato tsy piso fa tsy mivoaka zany mihitsy zay. Ka toa ohatran'ny matotra be mihitsy. Mbola mifandinika ato zay telo mitsam hoe ahoana ny ataon'izy mitsam zany mba hoe tsy hampatezitra ny anay intsony e. Fa nanao zavatra be nampatezitra ny anay nga hono lisany e? Diso ankizy aloha hohanina. Dia inona moa izany no tokony hataon zareo fa diso zareo? Tsy haiko aloha e! Raha izaho teo amin'ny place-n'izy mitsam an, tena ny atoandro hariva izy mitsam dia tena tonga dia izay laniny mihitsy mihitsy hoe pour me faire pardonner izany e! Fa tsy haiko izy mitsam afaka mi se permettre an'izany na hoe tsy haiko fa. Afaka ka! Sa ahoana? Tena afaka tsara mihitsy ka! Mety izany. Jereo, dia mbola handeha hivoaka indray nareo. Ah, en plus oa tsy hivoaka izany hoe tsika fa ato an-trano ato ihany. Sa ahoana izy mitsam? Izay mety amin'lah dia mety aminay. Hay, mety ka! Mety tsara. Dia eto izaho miandry izany ko. Eny e! Tsy hoe izaho moa izany fa eto izany izay sy ity vady malalako ity izany miandry an'lisany. Ndao lesy, ndao lesy andeha ery amin'ny vy e! Vetivety fotsiny lesy izay e! Sao dia tokony hitondra arina aloha? Ahoana lesy izany tsika mijery an'izany? Sa sobika? Ndao tsika hoa mijery an'izany. Ndao ary. Oui. Mahazo mandroso resaka eo madame Catherine. Midira ianao ry Koto a. Eny ariko. Ohatran'ny efa elaela ihany ianao ry madame Catherine no tonga tato izay a. Fa misy inona e? Ka za sao dia mieritreritra sao dia efa lanin'ny birao ao izay ramatoa iny ô. Fa angaha moa ianao ry Koto rehefa le miasa ato ireny dia lanin'ny birao? Birao efa zatra anah ty sady efa mahazatra anah dia tsy mifanaikitra intsony izay sady tsy mihanina no tsy mety. Mahita ho tenenina koa ty ianao ty ka. Fa hono hoa e, ahoana ny fanapahan-kevitra? Miandry ny fanapahan-kevitr'i Madama be izany. Fa fantatrao angaha aloha hoe inona no maha lasa saina ahy e? Fantatro ka! Momba an'ilay vantin-dRafalimanana. Ka tsy nanaiky mihitsy aho raha tsy nitereko rafy hoe tantara ho anà daholo ny zavatra niresahanao sy mamako teo. Dia notantaraina anà daholo. Amin'ny antsipirihany mihitsy. Ka raha nanao an'izany resaka izany ihany ianao tany ambadika tany, inona no tsy nijanonanao teto fa mbola lasa ianao nivoaka? Izay mihitsy no efa plan-ko teo ange. Fa tsy noroahanao moa za nandeha nivoaka teo teo dia lasako. Eny e, izany eo ihany aloha fa izao, inona ho aho ny fanapahan-kevitrao farany? Tena tsy moramora izy ity ry Koto a! Marina e! Eny ho'ako! Hitraka tapaka ny tenda. Hilofika kolo ny lohalika. Dia inona izany ny andeha ho ataontsika ry mama? Ka zao le izy ry Koto a! Na mibabika anay a na tsia, tsika sy ianao mahafantatra fa izy nanao azy. Dia miezaka fotsiny tsika izany mba tsy hiparitahan'ny resaka. O ry mama, dia mbola afenina indray koa izany? Ka tsy maintsy zaiko. Ka hiditra perte izany e? Tsy maintsy zay hoa. O ry mama, ary raha tia ka tsy izy no nanao anazy? Izy ange efa niteny tamiko fa tsy izy izany mihitsy no nanao anazy e. O ry Koto, ahoana moa no ahafahan'ny olona mahazo ny an'ny tetintsika? Sa ny eritreritrao izany dia hoe mpiasa ato? Ka raha tia ka tena tsy izy tokoa no nanao anazy fa hoe olona ato am-piasana. Izany hoe misy olona tsy azo antoka izany ato am-piasana. Ato amin'ny société zany misy olona tsy azo antoka mihitsy. Dia lasa ohatran'ny hoe couvrer-tsika foana amin'izay zavatra ataony rehetrarehetra. Ka zao ange e, manjary ela be le raharaha raha ohatra ka mampiakatra le, iza moa izy teo? Rafalimanana ireny. Ein, raha ohatra zany an ka mampiakatra le raharaha le Rafalimanana de lasa miditra problème juridique tsika. Fa ny tsara ataontsika angambany aloha de manao enquête interne an, de ho hitantsika eo hoe ianay ve sa tsy ianay no nanao azy. Fa raha ohatra kosa ny hoe hita hitantsika zany ny valiny ka hoe ny mpiasa ato no nanao an'le izy de miditra indray tsika amin'ny code disciplinaire. Zay! Ary raha tia ka hoe ianay no nanao anazy an? Dia efa milamina izany koa. Mama, dia avelao azy amin'izao fotsiny izany ny nedala iny. Izao e, manomboka rahampitso izy an, eto miaraka aminao miasa aty. Tsy azoko. Fa ahoana kosa? Ah! Efa lehibe izy ry Koto a, tokony handray ny andraikiny amin'izay. Eny ariko. Tsy takatrao mihitsy ve izany e? Ah, tena raha tsy nareo no mampita an'i Teresa ange tsy ho takatro mihitsy izany aloha fa dia efa misaotra anao ihany aho izay nananan'ireny. Izay aloha fa milamindamina angamba izay e. Milamina. Handray ny toeranao amin'izay ianao. Tena reraka akia zao. Kamo ka. Efa kely ankizy dia vita fa haingana. Reraka be aho. Ça va taiko? Ah, mba ihany ndry. Tena mila tsy vitako intsony. Mba antsoy kely ky Delphine fa reraka be aho. Nareo koa kay ohatran'ireny avy tany amin'ny dessert be ireny ka. Za kay reraka be. Fa resaka resaka akia fa tena mahakamo be raha ohatran'ireny foana ilay mianatra ka. Maninona? Reraka be ako. Sady amin'izay amin'ilay cours mampakamo be mihitsy ve? Izay indray. Fa za aloha akia tena faly a. Tena faly hoe nianatra ihany ndry. Maman akia nisy sory a. Iza nga nanatitra an-dry teo? Tsy iza ary tsy nanatitra anah koa. Namoha anah vao maraina be tao fotsiny izy. Sady amin'izay miaraka amin'ny sermon be tsy. Dia tsy maintsy ho aterina foana izany ndry. Izay ndraiky iny tsy haiko. Fa tena henjana be kely ilay anatra androany ka. Sady amin'izay amin'ilay cours mampatory be daholo. Hum, tena tsy mazoto mihitsy aho. Ka ndry mila miaritra kely. Tsy ho azon-dry mihitsy ny diplaoma-ndry raha hanapatapaka ohatran'izao foana. Mila manao sacrifice. Izay indray, efa haiko izany e. Efa notenenin'i maman anah koa izany. Ka tsy hisy zavatra azoazo fotsiny izany raha tsy manao sacrifice ry kala. Ka sarotra be ny akia ny mamoha anah e. Misy 639 muscles ny akia amin'ny corps humain e. Tsy maintsy mbola hamoha an'izany tsirairay aho izany. 639. Ie. Samba Be da be mihitsy. Tena samba samba akia. Samba koa ilay nandria teny an'izany. Fa ahoana? Be tsy hain-dry hoe misy 639 muscles ny vatan'ny olombelona. Tsy izany ny problème-ko, fa ilay fahafantaran-dry hoe hay misy an'izany 639 izany ato anaty vatantsika ato ah! Tena efa niova mihitsy ity akamako ity. Misaotra ny Tompo mihitsy. Ndry koa tsy azoko mihitsy. Ohatra hoe efa mba niova ndry dia mba faly aho. Ah, tsy Delphine fa za dia hisotro jus be. Antsovy mafy be iny, sady mafana be. Delphine! Efa jus e. Aloha tsy mbola Teneno izy sao dia tsy ao izy. Delphine! Efa jus. Mba hitondrao jus kely izay. Antsovy ihany e. Pam pam pa pam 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 pa pam pam pam. Anay a, inona indray izao izany resaka izany? Ilay resaka hoe manala ny hatezerako ve? Ie, inona izany? Tsy nisy zavatra notateriny tsamin'ny zaikeo. Zavatra inona? Tsy t'inquiète piso fa zavatra tsisy dikany izany. Fa. Fa tsisy dikany ahoana e! De toute façon, na hiteny amiko ialahy na tsy hiteny tsy maintsy fantatro foana izany. Fa ndry ve zany tena te redirediko aloha e! Tena ny zavatra tena hoe rediredy rehetra rehetra mihitsy e! Ie, alefaso fa mihaino aho izao. Ok ary. Fa ndry, nisy opération nataonay telo mitsanona izay. Opération inona indray? Cake, gâteau. Anay a! Inona indray no nataonareo tany? Resaka vente akia fa tsisy dikany izany e, de toute façon ange ilay izy efa ni-regler-n'i papa e. Dia resaka tsisy dikany ve ilay izy dia tonton ni-regler anazy? Malaky, teneno anah, inona no nataonareo? K'efa izay tanterahiko an-dry izay ilay iziko. Nanao mivarotra pièces tsy nisy tao am-piasana akory izay dia tonga aloha nanao réclamation ilay izy. Inona indray izany resaka izany ry Bolly? Hein? Fa nareo ve izany dia tsy mba fay mihitsy e? Efa fantatrinareo fa tsy maintsy tratra ny zavatra ataonareo dia tsy mba fay mihitsy. Ndana ekipa isolombako vera vetivety ko eo amin'ny dakozia azafady a. Dia tonga dia karakaraio izay zavatra entin-dry zalahy eo. S'il te plaît mon amour. Ary masiaka kely kay le hohanina. Fa angaha ity no tenenin'lah taminao? Dia tavy lasesy indray kay raha aza toa amiko aminazy izany e. Na izany ara lesy le, tsy mahamenatra be hoe izay mitsam reny. Tsy t'inquiète pas lesy bro, t'inquiète pas, za nge tsy notantaraiko tamin'ny antsipiriany izy e. Juste noteneniko fotsiny teo zay. Merci lesy e. Merci lesy. Kay. Tena masiaka kosa aloha izy ka. Rasoherina kely. Dia zay mipetraka. Mipetraka. Nefa koa dia tonga indray aloha. Place-n'ankizy eo, place-n'ankizy eo fa kizitina kizitina an'io indray ianao rehefa avy eo dia. Inona indray izao no bitsibitsikinareo teo? Sao dia mbola mieritreritra ny zavatra hafa indray? Milamina piso a. Tsy manao n'inon'inona izany ankizy a, zay rehefa bandy efa milamina be daholo. Sady izy ary efa tsy tezitra intsony, sa tsy izany? Mba masiaka tsy haiko ny laoka ity aloha. Teo, teo zanakao ve? Inona ny atao amin'izao raha miandry an'ilay zavatra atao anaty? Efa ho avy ilay izy. Ao. Miandry anazy ve sa tonga dia. Tonga dia alao, tonga dia atao. Fa omeko ze tsara indrindra avy amiko omeko Ze andahandanao rehetra ekeko Ze tiana ho ny tontare Nafa latsaka fa tena mibakare Andahandanao rehetra ekeko Ze tsara indrindra avy amiko omeko Ze tiana ho ny tontare Nafa latsaka ka tena mibakare Fa aza maika ny andeha amoronako ny tsisy mitsy androany Tsy nataotaoko foana ity fa ezaka ela be ny hanome fafam-po anao hatrany Hamalifaly anao ny tanjona hoe tsika hiari-panjina ny ho avy Zay mahatonga anay io nge mba ho avy Ka miangavy aza avela handalo matoa tonga de mahatsiaro ny akamako tsy atakalo Tsy hanambo volamena za tsy manana fiara Raha sitrakao tsy andrasako ela fa tonga de alitara Ka aza avela angaina aza alefa hody maina From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara jerenao Fikiriko mafisolasy anao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za tianao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Anosa fa tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Za de sa ro mpiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao. Za aminao, ianao ny anahy. You are my only love. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anaro.